Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Leo tunapenda tumsikie na Allah subhanahu wa ta'ala na msikia fafana saumiazana na fatika na nakatera kani salatu dhuhur ya tabisma sujani Allah subhanahu wa ta'ala kone wa mbele kafara mafatuki Muhammad sallallahu alaihi wasallam siriu ya radiyamni itfa iriu kan kabin sanwe bola mitu ya chanya ni resaka izai makaskia ireo sababuat na Allah subhanahu wa ta'ala siza zanfa ireo malaik zamwe ireo anjel efa laba tiala resaka tika makaskia ni anjeli ka upara na tika insha Allah ta'ala zamwe efa bolaza tika tamni tewalufa ni tuera na zai mis faceruwa na Allah subhanahu wa ta'ala dia ijungapa ndio wanzeleo raksiresa kafutin sita rakstamni tonanjuni Sa'id ibn Ubayd refa namak Qur'anis dia nisa bachanid na benedancha takni azafana ari ni natawa chafkua Europi fiupi takusobali sisa ni tsoka afku karefa ni tsoka afku fiupni nefa izy mamaky Qur'an de natawa tamini zanany izy zany hoe natahorany le zanany izy zay antsona hoe Yahya natahorany zany io zanany io de najanony ilay Qur'an rehefa nijanona ilay Qur'an dia tsy nitsoka tsony ilay biby feo rehefa nanantona mpaminany sallallahu alaihi wasallam izy de nanontany hoe misy zavatra ozy izy nandalo rehefa namaky Qur'an za de nambara mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam hoe malaika ja'at litastami al-Qur'an tonga ireo anjelo sisa ieno Qur'an zany hoe izay zany anisan'ny proof hoe raha ohatra ka mamaky Qur'an ianao na manao dhikra dia hitongavan'ireo anjelo tahaka izay ihany koa amin'ny salat al-fajr rehefa nanatanteraka salat al-fajr amin'ny mpino anankiray de misy anjely ihany koa tonga eo araka ny proof voalazany Allah subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny boky masina Qur'an hoe wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda zany hoe amin'ny fotoanan'ny fajra iny zany misy anjely ihany koa présent eo voalazany hoe manam-pahaizana mihitsy fa miatrika eo izy amin'ny fajra de miakatra izy rehefa tonga ny asa tahaka izay ihany koa amin'ny fotoanan'ny juma tonga eo ihany koa ireo malaika mijoro eo amin'ny varavaran'ny masjid rehefa tonga eo izy dia mandray antsoratra ireo mpino andeha anatanteraka soala ireo izay manatanteraka soala zany dia raisiny antsoratra avokoa voasoratra ao anatiny zay zavatra anoratan'ireo anjely any zavatra ny anaran'izay olona manatanteraka soala mandrapitsanga nylay fanatanteraka lahateny na hoe khut rehefa miakatra eo kosa le imama dia mijanona izy mandray antsoratra raisiny antsoratra avokoa ireo mpanatanteraka soala sy ireo izay tsy nanatanteraka ilay juma zany hoe ny anjely zany dia manenika tanteraka ny toerana rehetrarehetra eto ambonin'ity tany ty tahaka izay ihany koa ireo anjely ihany koa miatrika ireo mpino rehefa maty izy ireo zany hoe raha misy mpino anankiray maty dia tonga ihany koa ireo anjely manatrika ny fatin'izy ireo na ihany koa manasa mihitsy ary ny fatin'izy ireo raha tsy resaka fotsiny tsika afa-tsy hamdala arrahim zany hoe anisan'ny sasan'ny malaika zany ny fatin'ny hamdala arrahim zany hoe ireo anjely ihany koa zany miatrika amin'ny fatin'ireo mpino rehefa maty izy ireo
voalaza ihany koa fa mandevona ihany koa reo mpino raha tsy resaka fotsiny afa-tsy Sand ibn Muad. Sand ibn Muad rehefa maty izy nisy fito alina malaika nandevona ny fatiny. Maro dia maro ireo anjelin'ny Allah subhanahu wa ta'ala reo, efa voalazantsika teo aloha ny amarozany. Eo ihany koa izay mandeha mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam rehefa nangataka fanekena izy tamin'ny Allah, nangataka halalana izy tamin'ny Allah, ny resaka n'ireo anjely anankiroa izay mitazona ny sezan'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Hoe misy anjely ihany koa zany mitazona ny sezan'ny Allah subhanahu wa ta'ala io. Tahaka ny ahoana ny abehany ozy izy mpaminany, nekeny Allah subhanahu wa ta'ala le fangatahany tenteny mpaminany hoe nelanelan'ny sofiny mandeha aty amin'ny sorokany 700 taona ny ray. Zany hoe lehibe dia lehibe tokoa reo anjely reo, ny sorokany fotsiny eo amin'ny sofiny mandeha any amin'ny sorokany efa mandeha 700 taona. Raha ampitahana zany amin'ny taonany zanak'olombelona 80 taona antsika maty, mbola tsy tapitra antsika ny halavan'ilay soroka anankiray amin'io anjely io. Zany hoe maro dia maro reo anjelin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Anisan'izany ihany koa ilay anjely rehefa avy nanao dama mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam avy amin'ny Taif ka niverina andeha Makka. Rehefa tsy nandray zany reo olona tao Taif ilay mpaminantsika, zany hoe le dama izay nitanterahan'ny mpaminantsika dia niverina izy. Ka rehefa niverina izy dia nahita ny Jibril alayhi salam ka nilaza tamin'ny Jibril hoe io lay anjelin'ilay tendrombohitra ozy izy fa baiko io anery an'ireo olona reo amin'ny tendrombohitra roa io. Ka mpaminantsika moa sallallahu alaihi wasallam izy fe hinakinaka dia tsy nitanterahany izany zavatra zany. Amaranantsika azy eo ihany koa reo anjely izay rehefa manatanteraka soalatsika dia eo ihany koa reo anjely dia mpaminantsika ny teny hoe isika ozy izy mpaminany sallallahu alaihi wasallam rehefa andeha hanatanteraka soalany amin'ny masjid tsy tokony hihinana tongolo oignon zany na tongolo gasy, fa ireo anjely ozy izy mpaminany sallallahu alaihi wasallam dia voahelongelona tahaka ny zavatra manelongelona reo zanaka Adama. Zany hoe izay zavatra manelongelona antsika manelongelona an'ireo anjely ihany koa. Anisan'ny manelongelona ny anjely ihany koa reo fahotana izay tanterahan'ny olombelona. Fahotana izay tanterahan'ny olombelona manelongelona ihany koa reo anjely. Zany hoe raha ohatra ka trano anankiray misy hira foana fahotana vetaveta miala tao le anjely. Tafiditra ao anatin'izay ihany koa raha misy alika koa le trano miala ao le anjely. Raha misy sary koa ao anatin'le trano, sary izay mipetaka amin'ny rindrina, matetika manko hitantsika hoe dadabeako efa maty fa tiako atao amin'ny rindrina ny sary, na misy mpihira akafiziko dia atao poster ery ny sary ny apetako amin'ny rindrina, miala ny malaika izay tokony hangata fitahina ao anatin'le trano. Ohatr'izay ihany koa le sary vongana vita amin'ny vato, vita amin'ny hazo, vita amin'ny vy sy ny sisa miala ihany koa ireo malaika amin'izany zavatra izany. Zany hoe ireo anjely dia tahaka ny zanak'olombelona amin'ny lafin'ny fanelongelenana. Ka rehefa ohatra ka misy fahotana na fofona hoentitsika ao anatin'ny moské, mety misy olona tamin'ny fotoanan'ny Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisy an'izany, misy olona avy niasa tonga dia manao soalat juma, dia mamoaka fofona izy ireo, fofony vatantenan'izy ireo dia niresahana tamin'ny mpaminany hoe ala yahtasilun, moa ve izy ireo tsy tokony andeha hisasa ozy izy mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Zany hoe voahelongelona ireo malaika no izay zavatra rehetra izay. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.